5 segondra. Miaraka amin'i Rija Ramanantoanina sy Farakely, salama nareo. Hiaraka nareo. Hiaraka tsy hoe hiaraka ianareo fa hiaraka hanao fety nareo fa tsy hoe hiaraka nareo. Satria olona roa nareo dia ny thème antsika ao anatin'ny 5 segondra duo. Efa mahafantatra le jeu? Efa nahita? Efa azoazo an-tsaina dia efa hita ny ampahany. Raha mbola tsy nahita aloha izany asaiko mitady mpihira ianareo ao anatin'ny 5 segondra. Ilay izy tonga dia mihira, izany hoe tsy manao fotsiny hoe ao ny titre, ilay izy tena tonga dia mihira mihitsy ianareo. Izay tafihira voalohany no mahazo an'ilay point. Contre izany Rija Ramanantoanina versus Farakely. Tena question de rapidité no tena anatin'ity zavatra ity. Ao a! Vonona a! Lasa ary tsika. Midedava ary a! Hira ny iray mihira voalohany a! Rija Ramanantoanina anankiray. Aingana! Aingana! Avec Alice. Mira! Avec Zéro! Izy efa nomeko anazy hamaly an'ilay izy. Zéro! Vanille ilay izy. Ady amizay mba hamena anazy. Alice, io ny anao zao tsy nety. Izy ireo avec Alice, Ito raha tsy mety. Avec Alice, ao. Tonga dia mira. Bonus be mihitsy ve retsy? Miala! Velanao, velanao, velanao. Faharoa ary a, eo antsika. Midedava hirany, sao dia mira. Bessa sy Lola. Ny itiavako anao dia izany ny alaheloko. Ah, ny anao kosa, kosa efa cover e. Ray, un point, Rija. Fisaingana be. Reflex, fa ela netezana ka lava volo. Nareo mbola tanora ankehitriny. Ilany duo any a, Kondla sy Tahiry. Andry akaiky. Kondla sy Tahiry. Mafy be. Izy taty. Kondla sy Tahiry. Classique e, tsisy Andray a. Ah, tsy tonga ho andora izy. Lasa telontsika 10 mantsy ny tedaviny. Eo anisan'ny tena nanamarika ny tany amin'ny taona 90 tany. Imagine. Imagine. Andry akaiky. Tsy ahoako reto ny Omeko anao ny fanafody. Misy adibalisy fa tsy tonga eo ny eo. Nareo tavizana. Anatin'ny répétition. Famenan-kira fa Fa tavizana nareo tonga teto zany. Tamin'ny 900 efa Ah, hitako ny efa manomboka voalohany Efa tonga kira be zany ao an-tsaina. Fa taloha dia Bessa sy Lola hainay tsianjery. Raha tsy Bessa sy Lola foana dia misy foloko. Fona sahantsika ny tompony hira fa za tsy sûr fa ho hitanareo ty. Hira ankehitriny indray. Ah, dans le fameux sport fa Ataon'Hiritra sy Mickey. Iza? Ataon'Hiritra sy Mickey. Kalo. Hitanareo. Andry akaiky. Tika fa 5 segondra tsy matotra be. Sarotra ny hamafy ireo lasa. Fa tsy anay dia ny itiavako anao ihany. Tsy ahoako. Raha hoe arakaraka ny fanomezanareo point eto a no hampirindra tsara spectacle a. Tena rodana spectacle tsy vina moa io. 1er novembre. Alarobia. Amin'ny alarobia. Sao dia aza miandry Aiza sabotsy ny alahady ao CCSK. CCSK. Alarobia fa voalohany volana novambra sao diso. Sao dia hitolatonana ny andro alahady ao nareo miaraka ny totozy kely ny CCSK. Henontsika izao a. Ty kosa anie tena afa-baraka raha tsy haintsika. Tena Izahay ilay afa-baraka. Botsy Pop miaramila, Botsy Pop miaramila, Botsy Pop, Botsy Pop, Botsy Pop, Botsy Pop, Botsy Farija. Kalolo fa Ka zany manome fara e. Izy a, dia lasa tsy mety. Efa mety ho un fara dia raisinay. Tsy haiko ty fandaharana ty. Izy vao jereko dia very. Vao jereko. Rija raha tsy hanao izy kosa. Ela ny Raha be ny fahatratra izy tao anatin'ilay metimety iray point Kaly izy ho ana vao. Raha andraisam-bolo ty zavatra ty a, ty mba asiantsika vazaha kely anankiray kosa hainy farakely. Za zany efa tsy manantena Zany zao, zany manome anazy mba ho raisinay e. Raisinay. Raisinay. Ah, efa nahita ve ty? Ozy a teo hoe. Ah, mbola tsy tafiditra tao anatin'ilay 5 segondra dia mbola tsy micompte. Ty ty vazaha. Zay raha vao tafiditra amin'ny 5 secondes. Vita Slimane, Vita Slimane. Itiavako. Ah, i Rija kosa nama. Ka Bessa sy Lola foana ny atao dokony e. Bessa sy Lola foana. Ianao kosa rangaha. Ty be mihitsy raha. Za miaro amin'ny un point. Miaro amin'ny un point quoi. Afa resy aho zany. N'avait rien. Après toi, Nick. Après toi. Ah, izy avy à l'école. Oui, zao fa vatsy za zao a. Miady nefa voaray point. C'est sûr, zao, c'est sûr. Mametraka. Tena Madagasikara contre Portugal ty zavatra ty. Valo, ao farakely betroka ianao. Mitedava hira duo anao. Nareo ka miara-mitady. Hiran'olona efa niara-nanao duo taminao. Hiran'olona efa niara-nanao duo taminao. Hiran'olona. Tsy fotra. Vai. Efa, efa. La la la. Efa meko sopape izy ny itiavako anao. Efa niara-niara tamin'ny Bessa izy tsy. Kely e. Tena be tsara mba tsy qualité. Inona ny thème androany? Mba hira Henry. Ny hiran'i Madasioka. Ny itiavako anao. Hira. Niaraka tamin'ny Rija. Tiako raha ianao. Oh, raha vazaha kosa aloha tsy hay dia efa hoan'izy aho hoe tena iza? Hira Lalatiana, Lalatiana anaka. Deux points. Resy. Tamin'ny sisany satria tsika teo a nitady hiran'i Rija reny dia izao indray mitady hiran'i Farakely reny fa mihetsiketsika. Farakely fa mihetsiketsika. Mbola samy. Samy. Bateau bateau. Na ianao na izy lavitra. Ah, dia fa dia matsy. Rossy Rombona! Ay, Rossy Rombona. Final. Bravo! Ela rosorosa amin'ny baolina zao saika tena hoe isa zany ary ça va. Hoe samy mahay fa samy dondrona. Zay mihitsy le. Hitako anao foana. Hitako anao hatramin'ny farany. Hiran'ino azy misy ilay nanao ny maraina hifandimby amin'ny alina no nametraka tampoka ny Fitiavana aminao. Eny. Dia ao anatin'izany teny soratra masina izany. Inona ny zavatra hitranga amin'io 1er novembre io? Sanganasa besa iray ary iray na zany izy fiteny efa mpiaraka amin'ny besa no nalaina Jolay somary aoly asiny mabesa besa le mozika besa mantsy rehefa mamorokely zay dia tena forony miaraka amin'ny piano mihitsy voaforona miaraka amin'ny mozika tsy afa misaraka mihitsy le hira sy le mozika sy le tanana piano ohatra dia amerina an'izay 80% hoe zany tena le fanahin'le hira mihitsy no Inona moa zany zao ny hira besa zao? Isa samy tia atao daholo. Amin'ny firy? Amin'ny telo. Amin'ny firy misokatra vavahady? Ray. Maso milahatra fa aminay. Ah, misokatra vavahady amin'ray. Ohatrany vididirana. Ah, indray aloha zareo iny. Ohatrany vididirana. Ny vididirana aloha zany iterana 30, 40, 50 tsy mahay lesy hatramin'izany mbola. Karaha mbola hitadidy vididirana zay dia adinay ny tononkira nitiavana anao. Zay rehefa diso sady tiavana anao izy a. Aza fotanina amin'izany ny lohanay. Omeko 5 segondra zany nareo a anentana ny olona ho tonga amin'ny 1er novembre. Tongava fa tsara io. Tena 5 segondra raha paky telo ty zavatra. Amin'ny alarobia 1er novembre amin'ny 3 Farakely sy Rija hanao kanton'ny besa sy lola. Miasa. Tongava daholo raha ankizy malala foko, je vous aime de mon amour. Ny ankizy toa ny Jifani secrétaire izay tsy mahafantatra ny Rija ao no ahafantaranareo anazy a dia ho an'ireo a izay Andrema ianao tsy tonga na ataonao somonga. Nahazo kofatanana manokana. Veloma daholo e! Merci. Vao misy olona tonga avy any atsimo, atsimo andrefana izy no taminy tsena ary niresaka hoe zay nanao ny maraina ifandimby amin'ny alina no nametraka tampokokoa ny fitiavana ao anatiko ao no miboiboika torano lalina ny itiavako anao satria ianao.